indray mampandroso anay any an-tokantranonao amin'izao harivariva izao. Araka ilay famantarana hitanao teo moa dia ny mety ho toetr'andro rahampitso izany no atolotro anao izao. Faly miarahaba antsika rehetra ary. Raha ny mandrafitra ny toetr'androntsika izany araka fa niresahana omaly hoe alizay malefaka no mandrafitra ny toetr'andro fa amin'ity faran'ny herinandro ity izany dia vinavinaina somary hanjaka indray ny herin'ny alizay dia vokatr'izay izany somary handrivondrivotra ny andro indrindra aty afovoan-tany aty ary mety misy fidinana kely ny maripana ambony. Toy izao no vinan'ny toetr'androntsika rahampitso maraina. Hisy orana miatoato izany aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana dia hatraty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany iny. Ny aty afovoan-tany moa dia somary andrahona ny andro fa ny faritra sisa fandriam rahona sy masoandro mety baliaka amin'ny masoandro. Na izany ara mety somary andrahona kely ny vao maraina moa ny aty amin'ny Melaky ity fa misava izany izany rehefa miakatra ny andro. Raha ny tolakandro indray dia mbola mitoetra aty amin'ny faritra avaratra atsinanana aty ny orana izany aty amin'ny Antalaha sy Analanjirofo aty. Ny faritra sisa moa izany dia maina. Vinavinaina mety hisy orana tandrifin-drahona kely koa ny aty amin'ny faritr'i Melaky ity izany any amin'ny harivariva any. Ny faritra sisa moa dia baliaka ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavinantsika rahampitso maraina indray dia ny aty afovoan-tany izao Antsirabe hitantsika hoe 10 degré celsius, ny Fianarantsoa 14, Antananarivo 15 dia ny morontsiraka eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 23 degré celsius aty amin'ny avaratra andrefan'ny Nosy. Ny tolakandro indray ny maripanantsika izany dia ny aty afovoan-tany dia eo amin'ny 24 sy 25 degré celsius. Ny aty atsimo atsinanana izao dia eo amin'ny 28 sy 29 fa ny morontsiraka ambiny dia eo amin'ny 30 hatramin'ny 34 degré celsius aty avaratra andrefana aty hatrany. Raha ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray dia hisy orana tandrifin-drahona moa ny any Paris, horakotroka izany Any Bangkok, any Milan moa dia andrahona ny andro, hibaliaka izany any Johannesburg ny masoandro sy any Nairobi mety hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia hibaliaka ny masoandro any Comores sy La Réunion. Any Maurice moa hisy orana tandrifin-drahona mety ho ara-kotroka izany any Seychelles. Izay indray ny manapitra ny fandaharantsika androany mametraka amin'ny mandra-pihaona indray veloma tompoko.